Tena lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika ny amin'ity anio ity an! Tonga amin'ny fampianarana laharana fahefatra isika indray ny amin'izao anio izao. Manome voninahitra manokana an'i Dada Malaya Yavah ho fanombohana ny teny. Miarahaba an'i Dada Malaya Yavah izany ary miarahaba manokana koa an'i Yehoshua ary manoana ny hatsaran'i Yehoshua amintsika rehetra izay efa manaraka ato an-tokantrano. Dia mirary soa antsika samy ho tahian'i Yosua eo am-panombohan'ny teny sy ny fampianarana izany. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra ato an-tokantrano indray ny tenako an, ny ambassadeur-n'i Yosua Elia no mandroso ato an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao an. Laharana fahefatra moa ny fampianarantsika ny amin'ity anio ity ary matoky aho fa samy mihaino sy manaraka ny fampianarana ataontsika ny amin'ny izao anio izao ny amin'izay lohateny izay hoe mpaminany Israeliana ihany no azo henoina teny sy arahina. Hoy ny Andriamanitr'i Abrahama, ny ankoatran'izay dia tsisy izy intsony izany. Satria efa mazava be ny lalàna. Ka eto tsika izany an, raha nijery an'ilay fampianarana faharoa sy ny fahatelo tsika dia nahita mihitsy ny hoe samy nanao zavatra tsy mety daholo ny olombelona. Namorona Andriamanitra tsy izy daholo ry zareo. Nanonona Andriamanitra tsy izy ary ny vokatra an'izay dia samy lasa mpanota daholo. Kanefa miantso ny anaran'ny Andriamanitr'i Ab, miantso hoe Andriamanitr'i Abrahama ny Andriamanitrany, nefa hitantsika tsara fa raha tena Andriamanitr'i Abrahama izany miaraka aminao dia tsy manota mihitsiny ianao. Ary izay mihitsy ny fahamarinana izay. Satria izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io dia tena tsy manota mihitsiny, ary efa noporofointsika teto moa izany araka ny inona moa? Araka ny soratra masina hoe izay miaraka amin'ny Andriamanitr'i Abrahama dia tsy misy an'izany manota izany mihitsiny. Fa ny miaraka amin'ny Andriamanitra hafa daholo no manota izany. Mazava izany fa izay Andriamanitra niarahanao hatramin'izay dia Andriamanitra tsisy izy daholo satria na mpanota anao, tonga anao lasa nijangajanga, nangalatra, lasa mpamono olona, lasa mpisoloky, lasa mpiteny ratsy, mpiteny vetaveta, mpanenjika vehivavy sy mpanenjika lehilahy, mpimamo lava, Lasa mangalatra. Izany ny niafaran'ilay Andriamanitra narahanao. Tsy Andriamanitr'i Abrahama izany. Satria ny Andriamanitr'i Abrahama dia Yavah no anarany. Ary vokatran'izany tsy fiarahanao tamin'ny Andriamanitra marina izany dia io ianao fa lasa mpanota araka ny zava-marina dia tsy hitanao koa nefa ny ataonao moa izany miala amin'izay satria zavatra efa iainanao ilay izy, zavatra efa arahanao ilay izy ka ahoana moa izany ny fomba andosiranao an'izany sary izany. Dia eo indray tsika izao nahita mihitsy ny hoe ho an'izay rehetra nanonona Andriamanitra hafa ankoatra an'i Yavah dia diso daholo. Satria izay ny Andriamanitr'i Abrahama efa notononiny tany amin'ny taona moins 2000. Ka tsy ny bokinareo na ny baiboly eny am-pelatananareo izay nanovanova an'io anarana io no ilazanareo fa marina ny anareo. Satria ny profita dia mpanota daholo nareo. Ary ho an'izay mpanota dia tsy nahita ary tsy mahafantatra an'io Andriamanitra io satria Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota io Andriamanitr'i Abrahama io. Izay no nahatonga azy niady tamin'ny Israelianina ka nisaraka taminy. Ray izay aloha. Ka nanamorona boky koa aza ianao ka niantso hoe Andriamanitr'i Abrahama ilay anao dia tsy mety ary lasa mpanota koa ianao satria efa nambaran'i Abrahama sy Mose tany amin'ny taona moins 2000 fa ny anaran'izany Andriamanitra Abrahama izany tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any sy ny tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any dia Yah Yavah, Yah Yavah no anarany, ka raha novainao izay an, dia izay sady efa porofo fa mpanota ianao, ka tsy ny boky izay nosoratanao taty amin'ny taona plus 600 taty na sahala amin'izany an, no lazainao fa marina ihany koa, io moa izany dia fanaporofoana ilay izy hoe mba samia mijery mitodika amin'ny marina amin'izay e, famonjena ange ity e. Jereo ny ady efa miseho ao amin'ny Russie sy Ukraine io fa miharatsy dia miharatsy ange e! Efa risque na bombe nucléaire anie io e! Miporofo fa tonga ny farany. Ary tsy mety miravina intsony ny ny olana fa dia efa olana efa mandeha efa miraraka maneran-tany moa ilay olana ko inona intsony moa izany no azo atao amin'io? Firy hoe raha rafotsy be very laona, miandry an'izay ankehitriny. Tsy misy n'inona azo atao. Tsy misy fanantenana azo atao raisina intsony fa dia efa hoe miandry ny fiafaran'ity tantara ity sisa isika. Izay mihitsy ny zava-marina izay. Ka mbola hijery ny tohiny teny antsika noho ny amin'izany rehetrarehetra izany dia mbola ho jerevantsika foana hoe inona indray izany ny tohiny izany. Dia izao indray ny tohiny, izany hoe efa diso izany io anarana io an, diso hatrany amin'ny bokinao an, satria niporofoina ilay anarana fa diso, niporofoina ny bokinareo rehetra rehetra fa diso daholo. Ka rehefa diso moa izany dia inona intsony moa izany no antenaina? Fa dia tena lasa nankany amin'ny lalan-diso daholo izany ny olombelona. Tsy eo tsy ilay Andriamanitr'i Abrahama no tompoinao fa zavatra hafa mihitsy. Dia hijery indray tsika ny mikasika ny amin'ilay hoe iza ny mpaminany tokony ho arahana amin'izao andro farany izao. Dia aleo tsika hijery ny lalàna indray. Fa ny didy folo sy ny lalàna Mosesy nefa anie dia efa nampianariko antsika fa natokana manokana ho an-dry zareo zanak'Israely. Ka raha vao lalàna mivoaka avy ao anatin'ny tenin'i Mosesy izany dia natokana ho an'ny zanak'Israely izany teny izany. Tsy natokana ho an'ny hafa firenena mihitsy fa natokana ho an'ny zanak'Israely. Ndao raha vakintsika aloha ny teny satria hamaky didy indray tsika mantsy. Fa ny didy folo sy lalàna Mosesy raha vao misy teny mivoaka avy ao amin'ny tenin'i Mosesy izany dia natokana ho an'ny zanak'Israely io. Ndao ary jerevantsika aloha ny teny. Deoteronomia 18 15 mikasika ny amin'ny mpaminany. Satria hoe mpaminany no ho resatsika, hoe mpaminany iza no arahana, dia ndao raha vakintsika indray ny Deoteronomia 18 15. Ary ny 18 dia ny 19. Deoteronomia 18 dia manomboka amin'ny 15 dia ny 18 dia ny 19. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangany Yavah Andriamanitrao ho anao. Izy no henoinareo. Eto izany ny tenin'Andriamanitra hoe mpaminany iza no henoina ary mpaminany avy aiza? Dia hoe mpaminany avy eo aminao. Izany hoe avy eo amin'i Israel ny dikan'izany. Dia avy amin'ny rahalahinao. Izany hoe rahalahy israelianina amin'i Mosesy izany ilay izy. Izany hoe israelianina izany ity rahalahy ity. Satria zareo no nomena an'ilay lalàna. Araka ny efa nampianariko antsika hoe natokana ho an'zareo Israeliana anie hoe io lalàna sy didy folo io e. Ka itoa izao tenin'i Dada Yavah, ilay didy sy lalàna nomena azy dia natokana ho an'ny zanak'Israely. Hamafintsika eo amin'ny andininy faha 18. Izao no voalaza, Mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka hataoko am-bavany ny teniko. Izany hoe tena misy teny apetraka eo am-bavan'ireny mpaminany ireny izany an, Dia ho lazainy aminy izay rehetra andidiako azy, dia lazain' ity mpaminany ity amin' ny Israeliana izay rehetra didin' i Iavah. Ka izay rehetra tsy mihaino ny teniko, izay ho lazainy amin' ny anarako, dia izaho no hitsara azy. Na iza na iza izany tsy mihaino ny tenin' izany mpaminany izany, satria i Dada Iavah no miteny amin' azy, dia Andriamanitra mihitsy no hitsara azy. Zava-doza izany notsarain' Andriamanitra velona dia ny Andriamanitr' i Abrahama izany. Aza midy bingo amin' izany fa zavatra danger be ho anao mihitsy izany. Dia iza ary ity resahina ity? Hoe mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao. Iza ilay rahalahiny? Namoaka lalàna, satria misy mieritreritra fa olon-kafa ity rahalahiny israelianina ity. Dia namoaka didy ny Andriamanitr'i Abrahama fa ity lalàna nomen'Andriamanitra ity dia natokana ho an'ny zanak'i Israely irery ihany, tsy nomena ny hafa firenena mihitsy io. Ka noho izany izany an, ilay rahalahy resahina eto izany an, dia ho an-dry zareo Israelianina ihany, rahalahin-dry Moshe io izany, izany hoe avy, ohatran'ny hoe mpirahalahy izany e, izy mirahalahy avy izany ny dikan'izay, izany hoe avy amin'ny Israelianina ny dikan'izany, izany resaka lazaina izany, izany hoe ilay mpaminany izany dia tsy maintsy Isra- Israelianina. Ndao raha vakintsika ary ny lalàna ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo a, Salamo 147 a, 19 20. Salamo 147 a, 19 20. Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy ary ny didiny sy ny fitsipiny tamin'i Israely. Mazava be. Ilay olona nomena an'ilay didy folo sy lalàna Mosesy ity izany a, dia natokana ho an'i Jakoba ary ny ho an'i Israely ihany. Ka Jakoba moa tsy iza fa Israely ihany. Ary natokana ho an'zareo Israeliana ihany izany io teny io. Ka raha niteny izany ny bokin'ny Deoteronomia hoe mpaminany avy ao aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka anà, dia avy amin'ny Israeliana ny dikan'izay satria natokana ho an'ny Israeliana io teny io fa tsy ho an'ny hafa firenena mihitsy. Andininy faharoapolo manamarina an'izany. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy. Izany hoe tsy hidiran'ny hafa firenena mihitsy izany resaka lalànan'i Mosesy ka hitsofotsofohan'ny hafa firenena. Izany hoe. Amin'izao teny izao an, dia voatsipaka marinrano ny hafa firenena hoe tsy mahazo manao mpaminany ianao. Ka hanolo-tena hoe izaho dia mpaminanin'i Yah-Yavah Andriamanitr'i Abrahama. Satria ny Andriamanitr'i Abrahama dia mametraka lalàna mihitsy ny hoe tsy nomena anao hafa firenena izany didy folo sy lalàna Mosesy izany ka ianao ny hitsofoka ao anatin'ilay hoe ho lasa mpaminany Israelianina. Fa ny mahazo mitsofoka ho isan'ny mpaminany Israelianina miara-dia amin'ny Andriamanitr'i Abrahama dia namoahan'i Mosesy didy hoe araka ny didin'io Andriamanitr'i Abrahama io mihitsy nanao hoe Tsy nomena anao hafa firenena izany. Noho izany tsy mahazo miditra ao ianao hafa firenena ny dikan'izany ho antsika rehetra izay mihaino an'ilay teny. Tsy mahazo miditra ao ianao ny dikan'izany. Ary izao, ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Tsy fantatranao izany ny fitsipik'io Dada Yavah mikasika ny Israelianina io. Izany hoe tsy azonao idirana mihitsy io satria zavatra tsy fantatranao. Matoa izany no niditra tao aho, nandika lalàna, nandika ny didin'i Dada Yavah, nandika ny didin'i Andriamanitr'i Abrahama. Ka raha misy izany mpaminany milaza fa izaho dia mpaminany ato amin'ny tariky ny mpaminanin'i Andriamanitr'i Abrahama, kanefa izy tsy Israelianina, dia efa diso araka an'io teny io. Fahadisoana be vava izao sary izao. Raha vakintsika indray ny bokin'ny Lalàna, ary ka hatramin'ny bokin'ny Eksodosy, toko fahasivy ambin'ny folo, Eksodosy toko fahasivy ambin'ny folo, dia ny andininy fahatelo, fanaporofoana fa tena hoe natokana ho an'ny zanak'Israely mihitsy ny ny mihaino an'ity resaka didy folo sy lalàna Moshe ity, izay notorian'i Moshe izany, na hoe Moïse na Moses na i Moussa hoy izao silamo. Dia izao vakintsika, izao no vakiny. Ary Moshe niakatra ao amin'Andriamanitra, Eksodosy dix-neuf trois ka hatramin'ny cinq. Dia niantso azy Yavah tao an-tendrombohitra ka nanao hoe, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Mbola voalaza mihitsy izany fa natokana ho an'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely ity resaka didy folo sy lalàna Moshe ity. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay nitondrako anareo tamin'ny hatrin'ny voromahery ary nampankanesako anareo ho aty amiko. Koa ankehitriny, raha hihaino ny feoko tokoa àry ianareo, ka hitandrina ny fanekeko, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa Ahy ny tany rehetra. Eto izany ny teny dia hoe, Tandremo àry ilay fanekeko. Ka ny mitandrina ny fanekeko dia ny tsindriana mafy fa ho an'ny zanak'Israely irery ihany. Tsy natokana ho an'ny hafa firenena mihitsy izany fa natokana ho an'ny zanak'i Israely irery ihany. Ka izany teny izany izany dia manino moa? Miteny mivantana amintsika mihitsy aho fa tena hoe tsy mety mihitsy ny ny hafa firenena miditra ao ary tsy azo idiran'ny hafa firenena mihitsy ny ao. Indrindra fa izany resaka hoe mpaminany izany dia tsy mahazo miditra ho mpaminanin'i Andriamanitr'i Abrahama mihitsy ianao raha vao tsy Israelianina. Lalàna navoakan'i Andriamanitr'i Abrahama izany tamin'ny alalan'i Moshe izay efa nihaona taminy ary niaraka taminy. Ka ny Andriamanitr'i Moshe izay Andriamanitr'i Abrahama mihitsy no miteny hoe tsy mahazo miditra ao mihitsy ny hafa firenena. Tsy azo atao mpaminany izany ny Amerikana na Anglisy na Frantsay na Afrikana na Arabo na Sinoa na Aostraliana n'iza n'iza fa Israelianina irery ihany no mahazo atao hoe mpaminany araka ny lalàna navoakan'io Andriamanitr'i Abrahama io izany. Ka eo indrindra izany. Mazava izany izay fa raha vao tsy mpaminany Israeliana dia tsy mety. Dia tsy ianao izany no mandinika eo iza ilay mpaminaninao. Samia mieritreritra, samia mandinika ny azy. Fa mazava ny lalàna hoe rehefa tsy Israeliana io dia tsy izy io. Lalàna izany. Ary tsy azonao toherina mihitsy izany satria Andriamanitr'i Abrahama mihitsy no namoaka an'io didy io. Noho izany, rehefa tsy Israeliana ilay mpaminany arahanao dia faute ianao. Ary mpanota ianao, mpandika lalàna ianao, dia ianao ilay iharan'ny hatezeran'io dada Yavah io mihitsy satria tsy mihaino mpanota izany io. Izany hoe diso adiresy ianao. Voafitaka ianao izany ny dikan'izay. Mahitsy be ilay teny io, niarahantsika nijery, samy miara-mahita tsika. Afaka jerevanao io aty ao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah io vakintsika io an. Any amin'ny bokin'ny Torah izany Exodosy izany, egal Shemot ny dikan'izany any. Dia mazava be io teny io izao. Mpaminany Israelianina. Ka eo amin'izay mpaminany Israelianina izay an, iza ara no mpaminany farany tao Israel? Iza no mpaminany farany? Ny mpaminany farany tao Israel dia tsy iza fa Yahoshuah. Io ilay tena mpaminany farany an! Yahoshuah no anarany. Ary voaporofo mihitsy izay teny izay araka ny boky tany Israel, ny boky tany Israel mihitsy nanamarina fa tena mpaminany izany Yahoshuah izany. Io ilay novain-dry zareo anarana hoe Jesosy na Jesoa, izay grika izany anarana izany. Ary navain'ny, izay izao ilay ho an'ilay miantso an'izany Jesosy Jesoa izany. Ho an'ny silamo indray moa izy dia miantso hoe Issa. Fa tsy Issa izany ny anarany fa Yahoshua. Ireny ilay fandikana teny diso daholo ireny dia samy nanovanova daholo mihitsy ny olombelona. Fa ny mpaminany farany ny anarany dia antsoina hoe Yahoshua. Ary izay miaraka amin'io mpaminany farany io dia tsy manota intsony. Satria io mpaminany farany io no nomen'io Andriamanitr'i Abrahama io ny lalàna sy ny didy. Andao ry jerevantsika araka ny tantara tao Israel fa tena mpaminany izany, ka zareo Israeliana no mamaritra ny mpaminany eo aminazy sy ny tsy mpaminany eo aminazy, fa tsy ny mpitondra fivavahana akoriny, fa ny vahoaka no mahafantatra hoe mpaminany io na tsy mpaminany. Ka raha vao mpaminany ny olona anankiray kosa ny vahoaka dia tsisy mahazo mikitika an'izy satria izy no mitondra teny. Ka mazava ho azy moa ny zavatra nataon'izany Yahoshuah izany tao Israel tena fanehoana ny hery sy ny fahefana dia izy ny mpaminany farany araka ny voalazan'ny boky tany Israel indray no jerevantsika. Ary nisy nanoratra an'ireo boky ireo dia ireo no jerevantsika hoe mpaminany ve izy? Iza moa no tsy milaza fa mpaminany tokoa izy? Dia ny olona tsy mahay ny tantaran'i Israely ihany no miteny hoe tsy mpaminany. Ary mbola hitantsika ihany izany amin'ny tenin'ireo any Israel. Dia izay niaraka tamin'ireo mpaminany ireo dia ilay mpaminany antsoina hoe Yahoshuah. Nanana mpianatra izy. Ary tao amin'ny tantaran'ny mpianatra no nahitana an'izany histoire izany hoe mpaminany io Yahoshuah io. Ary io no henoinareo, ary nihaino azy tokoa anie ny vahoaka israelianina e. Nihaino ny fampianaran'izany Yehoshuah izany ny vahoaka Israeliana, ary aman'arivorivony mihitsy ny nanaraka an'azy teny an-dalana teny. Saingy ny alina moa ilay mpitondra fivavahana jiosy dia novonoiny. Ny Jiosy natao hoe Israeliana dia novonoiny. Ka ho jerevantsika ao anatin'ny Soratra Masina Jiosy, satria ao amin'ny Jiosy ihany tsika maka an'ilay tantara izany. Dia ao amin'ny Soratra Masina Jiosy indray, misy ny atao hoe Testamenta Vaovao, ka mitantara an'ity Yehoshuah ity izay Testamenta Vaovao izay. Dia ny Testamenta Vaovao mihitsy ny ny anaran'ilay mitondra anazy dia atao hoe Yahoshuah. Dia ao anatin'io boky io no ahitana ny tantaran'ilay mpaminany farany atao hoe Yahoshuah. Dia hojerevantsika izay tantara izay fa voalaza tao anatin'io boky io mihitsy fa tena mpaminany hoy ny vahoaka Israelianina. Ny vahoaka Israeliana mihitsy no miteny fa mpaminany izy ary be dia be mihitsy nanaraka anazy satria Tao no nositrany, mahiratra ny jamba, misy maty natsangany, ny kilemaina natsangany, ny marenina nataony naheno, ny moana nataony niteny, be dia be ny zavatra, ny marary nositraniny, ny misy devoly navoakany daholo ary lasa sitrana daholo. Dia izany tantara izany voarakitra ohatry ny boky ny Jiosy izay mirakitra ny tantaran'ny mpaminany. Ndao aloha vakintsika mikasika ny amin'izay hoe mpaminany marina ve ity atao hoe Yahoshuah ity araka ny bokin'ny Jiosy ihany. Ndao jerevantsika izay sary izay. Ho arahantsika kely ny teny araka ny somary mbola hijery kely tsika toko sy andininy aloha. Ho jerevantsika ao amin'ny aiza moa izany? Matio 21 11. Matio 21 11 dia ny 46. Jerevantsika vetivety kely, tsy ao tsika eto an-tokantrano. Matio 21 11 Toa izany bokin'ny Jiosy, tokony bokin'ny Jiosy no resahantsika toa izany. Aleo vakintsika manomboka amin'ny andininy fahafolo dia ny faha 11. Ary nony tafiditra tany Jerosalema izy, Matio 21 dix dia ny onze. Dia nihorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe, Iza moa izao? Ary ny vahoaka nilaza hoe, Izao no Yahoshuah mpaminany izay avy any Nazareta any Galilia. Izay. Mazava izany fa tena ity Yahoshuah ity, hozy ny vahoaka dia mpaminany. Ary vahoaka Israeliana io nihorakoraka be io. Voaporofo izany eto fa. Tena mpaminany Yahoshuah. Izany hoe ny mpaminany Israelianina farany henoina ary tokony ho arahana izany mazava ho azy dia ity Yahoshuah ity satria io ny farany io. Izay no voalazan'ny soratra masina jiosy. Mahitsy be mihitsy ny teny hoe ny vahoaka mihitsy no niara-nilaza ary nihorakoraka hoe mpaminany Yahoshuah izao tonga izao an, ilay avy any any Nazareta any Galilia. Izay anie izay. Mazava izany fa tena mpaminany i Yahoshuah araka an'izao teny voalaza amintsika izao an. Aleo vakintsika indray ny manaraka. Matio 21 46 indray hoe tsy sahy nisambotra an'i Yahoshuah ny mpitondra fivavahana jiosy satria ny vahoaka nilaza fa mpaminany izy. Ka sao matin'ny matin'ny vahoaka indray ianao. Tsy azo kitihina mantsy ny mpaminany. Ao amin'ny andininy fahenina amby 40. Matio 21 46 Dia nitambotra hisambotra an'i Yahoshuah izy Saingy natahotra ny vahoaka satria nataon'ny vahoaka ho mpaminany Yahoshuah. Yahoshuah mihitsy izany ilay mpaminany. Izay ny zava-marina izany izao. Tena mpaminany mihitsy ny Yahoshuah. Ny vahoaka mihitsy no laza fa mpaminany izy. Izany hoe ny mpaminany Israeliana farany izany dia izao Yahoshuah izao. Ndao indray mafitsika izay teny izay any amin'ny boky manaraka indray a. Any amin'ny bokin'i Jaona 6,14. Jaona 6,14. Jaona toko fahenina, Jaona 6,14 izany a. Reto daholo izany ny na nilaza ny tantarany momba ny amin'izany Yahoshuah izany. Ary hoy ireny olona ireny, rehefa nahita ny famantarana izay nataon'i Yehosua, Ity tokoa no ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Izay. Izany hoe, nahita azy izany ny olona dia nahafantatra amin'izay mihitsy hoe, ity ilay mpaminany. Rehefa ren'ny olona ny zavatra nataon'i Yehosua, dia niara-niteny ny olona rehetra ireo hoe, Tena mpaminany ity Yehosua ity. Ity tokoa ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Mi-confirmer-ny mihitsy ny tantara izany, ny tantaran'ny Jiosy an, ao amin'ny bokin'ny Jiosy, ity bokin'ny Jiosy daholo ity tenenitsika itony an, dia milaza mihitsy ny tantara tao amin'i Yahoshuah fa ny vahoaka mihitsy no milaza fa tena mpaminany izany Yahoshuah izany. Izay ny zava-misy izany. Ka tsy azon'ny ny ny anglisy ho toherina izany. Tsy azon'ny sinoa toherina izany. Tsy azon'ny afrikana toherina izany. Tsy azon'ny Arabo toherina izany. Tsy azon'ny Rosianina toherina izany. Tsy azon'ny ny Japoney toherina izany. Fa satria ny Israeliana no niteny an'izany, tantaran-jareo izany dia tsy azonao lavina. Ka ny vahoaka mihitsy no milaza fa mpaminany izany Yehosua izany dia tsy misy olona mahazo manohitra an'izany. Aleo tsika hijery teny hafa. Mbola ao anatin'ny bokin'ny Jiosy ihany ity hojerevantsika ity. Ao amin'ny bokin'ny Lioka indray no vakintsika. Lioka. Lioka 24 19 Lioka 24 19 Lioka 24 aiza izy izany? Hum. Fa hoy izy taminy, Lioka 24 19, Zavatra manao ahoana moa izany? Ary hoy izy roalahy taminy, Ny amin'i Yahoshuah avy any Nazareta e! Mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Tena mpaminany teo anatrehan'ny vahoaka mihitsy izy. Manaiky azy daholo ny vahoaka fa tena mpaminany izy. Ny vahoaka mihitsy nametraka fa mpaminany izy noho ny amin'ny asa izay nasehony sy ny famantarana nasehony, ny hery sy ny fahefana nananany dia niaiky ny olona fa tena mpaminany izy. Ny vahoaka nametraka azy ho mpaminany ary tsy azonao lavina mihitsy an'izany. N'iza n'iza mandà an'izany dia ianao nge izany manohitra ny zava-misy any amin'ny firenen'ny olona e. Le vahoaka kosa mahita ny zavatra nataony miteny fa mpaminany io. Tsy azonao lavina le izy. Mpaminany lehibe izy. Jereo hoe mpaminany avy eo aminao ny henoinao. Ary niafara teo amin'i Yahoshuah izany. Ary izany Yahoshuah izany, izay rehetra niaraka taminy dia tsy nanota intsony. Zay. Ary ity Yehosua ity no namoaka didy. Namoaka didy izy araka an'i Jaona 12, 49 50, fa didin'Andriamanitra Ray mihitsy hozy ny entiko. Jaona 12 49 50, Ka ho an'izay rehetra mametraka fa mpaminany, ka ny vahoaka moa nametraka hoe mpaminany, dia tsy azonao lavina mihitsy izany. Dia ny mpaminany izany dia mitondra ny tenin'i Yavah, dia namoaka didy izy ny dikan'izay. Dia hoe, apetrako ao amin'ilay mpaminany ny didiko hozy ny tenin'i Dada Yavah. Ilay tary amin'ny Deotoroma 18 15 iny. Deotoromia 18 15 ilay miteny hoe, apetrako am-bava ny didiko, dia holazainy aminareo ny teniko izay andidiako anazy. Dia eto koa izany nomena an'i Yehosua koa ny didy araka an'i Jaona 12 49 50. Jaona 12 49 50 ary no vakintsika. Dia eto isika izao hahita mihitsy fa hoe nitondra didy izany zanaka mpaminany lehibe izany ary ny didy nomena azy Dia ity, ity ny fanaporofoana, Jaona 12, 49 50. Satria izao tsy niteny ho ahy, fa ny Ray izay naniraka ahy, Izy no nandidy ahy izay holazaiko sy izay hotoriko, ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Koa izay lazaiko dia lazaiko araka an'izay nolazain'ny Ray tamiko. Mazava be izany ny teny eto fa ity Yahoshuah ity izany dia nampitondrain'Andriamanitra ny didiny, araka ilay teny tary amin'ny bokin'ny Deoteronomia tary hoe, Misy didy omena ny mpaminany ary hozarainy amin'ny olona omeny ny olona. Ary ny didy ao amin'i Yehosua dia ny didy ny amin'ny fanafahana ny olona amin'ny fahotana. Tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Io ilay Andriamanitr'i Abrahama niteny hoe mpaminany ny henoinao ary ilay mpaminany farany, ny vahoaka mihitsy no niteny azy dia hoe Yahoshuah no anarany. Ni-confirmer ny vahoaka tao Israel Israel tamin'izany fotoana izany ka tsisy afaka mandà an'izany mihitsy. Tsy azo lavina izany, tahaka ny hoe Isaia mpaminany dia neken'ny olona fa mpaminany Israeliana. Tahaka an'i Jeremia mpaminany dia neken'ny olona fa mpaminany Israeliana. Aotr'izany koa i Yehosua dia neken'ny vahoaka fa mpaminany Israeliana ka tsy azo lavina mihitsy izany hatramin'ny farany. Satria nitondra ny tenin'i Dada Maria Yavah izy, araka ny tenin'ny mpaminany. Mbola ho resahantsika mihitsy moa manaraka hoe ahoana ny fanaporofoana fa tena mpaminany izy ary izy mihitsy ilay mpaminany. Fa araka ny lalànan'i Mose indray, mbola omeko izay teny izay. Fa eto aho dia miteny mihitsy ny hoe ny vahoaka mihitsy anie Israelianina izay mahafantatra ny atao hoe mpaminany dia ireo mihitsy no niteny mivantana mihitsy hoe mpaminany io Yehoshuah io. Mpaminany izy. Ary izy no mitondra ny fanekena vaovao ho an'izao tontolo izao, ho an'ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany. Izy ny fanekena vaovao. Izay moa izany amin'ny Israelianina izay resaka izay no mandeha fa ho an'ny hafa firenena mbola mety tsy fantany izany fa izay indray resaka samy Israelianina izany sujet izany. Fa eto fotsiny aho ilay misintona ny saintsika hoe ny mpaminany henoina izany ny mpaminana farany Israelianina, dia ny mpaminany Israelianina farany nomen'Andriamanitra ny didiny dia ity atao hoe Yahoshuah ity, ary ny vahoaka Israelianina mihitsiny izay tsy azo nolavina mihitsiny no nametraka fa tena mpaminany izy. Noho izany tsy azo nolavina. Tsy azon'iza n'iza lavina satria ny vahoaka Israelianina no tsindriako mafy teo no nilaza fa tena mpaminany izy. Mazava izay. Amin'izao vaninandrontsika izao arany. Satria hitantsika fa ity Yahoshuah ity no mpaminany farany. Inona ary ny tenin'io Yahoshuah io mikasika ny amin'ny mpaminany? Satria tsy maintsy eo aminazy izany ny didy no henoina. Mivoaka amin'ny vavany izany ilay didy no henoina. Dia mbola ao amin'ny bokin'ny Jiosy ihany no jerevantsika, araka ny boky, misy boky atao hoe Apokalypsy indray ao. Mbola bokin'ny Jiosy ihany izay. Ao anatin'izany bokin'ny Apokalypsy izany no misy ny fanambarana nataon'izany Yahoshuah izany. Fa ny mpaminany indray amin'izao vaninandrontsika izao dia izay mitory an'i Yahoshuah. Ny olona mitory an'i Yahoshuah no atao hoe mpaminany amin'izao vaninandro farany izao. Ka tsy misy olombelona mitory an'izany anaran'i Yahoshuah. Ilay manala ny fahotana ary lasa tsy mpanota intsony izay miaraka aminy eto ambonin'ity planète Terre-nareo ity afa-tsy ny ny ambassadeur an'i Yahoshuah izay antsoina amin'ny anarana hoe Elia. Elia irery sisa no mitondra an'izany anarana izany izao. Ary mampianatra an'izany atao hoe Yahoshuah izany. Tsy mampianatra zavatra hafa i Elia afa-tsy Yahoshuah irery ihany. Satria ny didin'i Yahoshuah dia izao hoe, araka ny didin'io Andriamanitr'i Abrahama io tamin'azy, Andriamanitr'i Abrahama no niteny taminy hoe, izao ny lalàna, Apokalypsy 19 dix, fa ny filazana an'i Yahoshuah. Ao amin'izay milaza an'i Yehosua izay, ao indray ny fanahin'ny faminaniana no mandeha. Didy vaovao indray izany. Hoe maninona no lasa ohatran'izany? Satria hitodika ho any amin'ny jentilisa indray Andriamanitra. Dia Andriamanitr'i Abrahama io, hitodika ho any amin'ny jentilisa izy an. Dia lojika be, izay mitory an'i Yehosua indray mankany amin'ny jentilisa, any no misy an'ny fanahin'ny faminaniana. Dia izao hitanareo eto amin'ity fampianarana mivoaka ity izao. Apokalypsy dix-neuf dix, ary izay ny hamaranantsika anazy androany. Fohy kely ny fampianarana tamin'ity anio ity, fa tsy maninona izany anefany an, satria izay koa ny mampety anazy. Apokalypsy dix-neuf dix, Apokalypsy dix-neuf dix. Dia niankohoka teo amin'ny tongony aho mba hivavaka aminy. Ary hoy izy tamiko, Tandremo an, aza manao an'izao anao, fa mpanompo namanao ihany aho, sady naman'ireo rahalahinao izay mitazona ny filazana ny mitana ny filazana an'i Yehosua. Andriamanitra ihany ny vaovao, fa ny filazana an'i Yehosua no fanahin'ny faminaniana. Izany hoe ny olona milaza an'i Yehosua izany dia izao ataon'ny ambassadeur-n'i Yehosua Elia izao. Izao ataon'i Elia izao izany no porofo fa mandeha indray ny fanahin'ny faminaniana. Ao amin'i Yehosua mantsy ilay fanahin'ny faminaniana, satria izy ny mpaminany farany, ary izy no mamoaka baiko farany. Dia ny baiko farany navoakan'izany Yehosua izany dia izao, ny filazana azy indray, ny fitoriana an'i Yehosua, satria rehefa mitory an'i Yehosua dia tsy maintsy mitory an'i Yahvah izay naniraka anazy. Dia ny filazana an'izany Yahvah sy Yehosua izany, izay ny atao hoe ao ny fanahin'ny faminaniana, izay ny didy navoakan'Andriamanitra farany, dia Andriamanitr'i Abrahama. Dia ajanontsika eto aloha ny fampianarana ny amin'ity anio ity fa mijery endrika hafa tsika any amin'ny manaraka fa ampy aloha izay eritreretinareo hoe mpaminany iza no henoina zany zao. Dia mpaminany israeliana ary tsy mahazo mivoaka amin'izay ianao. Dia hoy izy hoe ahoana ny maha mpaminany anao indray ry ambassadeur ny USA? Ny ambassadeur ny USA zany dia mpaminany mihitsy izy a. Elia zany mpaminany. Elia ilay tany aloha be tany mpaminany, tamin'ny andron'i Ahaba mpanjaka mpaminany izy. Izay mahatonga hoe Elia, Elia, Elia mpaminany. Elia mpaminany. Le, le même personnage no misy amin'izao tsika miteny izao. Amin'izao tsika miteny izao, hozy ny tenin'i Dada Yavah nampitondraina an'i Yahoshuah mpaminany dia hoe, izay mitory an'i Yahoshuah, satria rehefa mitory an'i Yahoshuah anao dia automatique mitory an'i Dada Malia Yavah, Andriamanitr'i Abrahama, dia ao indray ny fanahin'ny faminaniana. Ao ny fanahin'ny faminaniana. Izay no mahatonga ny hoe, izay olona miaraka amin'i Yahoshuah eo eto ambonin'ity tany ity, ireo ihany sisa no afaka amin'ny fahotana. Izay ny atao hoe zavatra sarobidy indrindra nomen'i Dada Yavah tamin'ny alalan'ilay mpaminany farany. Horesahantsika amin'izay ny tontolon'io mpaminany farany io, Yahoshuah, ary manaraka an'izay koa mikasika ny hoe Elia moa izany efa mazava aminareo io. Satria ny maha mpaminany an'i Elia dia noho ny amin'i Yahoshuah. Nefa izany Yahoshuah izany ilay niteny hoe aza manota intsony. Tahaka ny ataon'i Dada Yavah hoe izaho tsy tia mpanota. Ity mpaminany farany Yehosua ity koa miteny hoe, Aza manota intsony, dia tahaka an'i Elia koa miteny hoe, Aza manota intsony. Ary izay miaraka amin'i Elia hatrany dia tsy mahay manota intsony, satria izay ilay fahefana ao amin'i Yehosua mahalala ho azy ny voninahitra mandrakizay ho an'azy mianaka, dia Dada Yavah, satria moa tena akaiky ity mpaminany ra ny iraka, ho resahantsika ny momba an'azy fa tena mpaminany mihitsy izy. Dia hamafisintsika izay teny izay hoe, ity mpaminany ity an, Dia tena tsy maintsy arahana ny teniny. Izy no niteny hoe aza manota intsony. Jaona toko fahavalo hoe aza manota intsony hozy izy. Jaona huit onze. Zany ny zahatra faratampon'ny tian'i Dada Maria zany. Zany no tsara indrindra zany. Bokin'ny Israeliana ihany ity an. Jaona toko fahavalo andininy faha onze. Ary hoy izy, Tsy misy Tompoko. Dia hoy Yahoshuah, Izaho koa tsy manameloka anao an! Mandehana, ary amin'izao sisa izao an, aza manota intsony. Izany ny déclaration izany Yahoshuah, ilay tena mpaminany lehibe sady mpaminany farany tao Israël. Fa izao nodimbiasan'i Elia izao an, ary tsy misy afa-tsy Elia irery no mandimby azy satria ato amin'i Elia koa ny toriana izany hoe tsy mahay manota intsony satria mitory an'ilay Yahoshuah ilay tena Marina ilay mpaminany farany Israelianina dia eo mihitsy antsika ny hijery hoe tena mpaminany ve izy efa voalazantsika teo. Inona koa ny toetrany an? Ho resahantsika daholo izany fa ampy aloha ny amin'ny androany dia mbola hojevantsika koa ny Jaona cinq quatorze, Jaona toko fahadimy. andininy faha 14 indray a, mbola niresaka tamin'ity lehilahy ity indray izy dia hoy izy taminy hoe, tandremo aza manao teny intsony koa ianao. Jaona cinq quatorze. Rehefa afaka izany, izany no maha hoe tena mpaminanin'Andriamanitra azy, tsy tia fahotana, dia Andriamanitr'i Abrahama, Elohei-n'ny Israely izany dikan'izany Andriamanitra izany, Elohei, Elohei-n'i Abrahama izany. Rehefa afaka izany dia hitan'i Yahoshuah teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy, ka hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao an, aza manota intsony, fandrao hanjo anao izay ratsy nony teo. Ity mpaminany Israeliana farany ity izany tena mitovy toetra mihitsy amin'ilay naniraka azy, Yahyahavah, Andriamanitr'i Abrahama. Mitovy toetra amin'i Andriamanitr'i Abrahama mihitsy satria manizingizina mihitsy izy hoe aza manota intsony. Dia mifanaraka amin'ny tenin'i Dada Yahvah hoe, Isaia 59, un, deux. Mifanaraka tsara mihitsy ny tenin'ny izy ireo. Isaia 59, un, deux. Diniho ange ity teny ity e! Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Tena halan'Andriamanitra mihitsy ny hita hoe olona mpanota izany. Mifanohitra amin'i Dada Yavah mihitsy izany ny Andriamanitr'i Abrahama tsy tia mpanota. Dia tonga tokoa ilay mpaminany farany dia tena nihizingizina mihitsy hoe aza manota intsony fa tsy tian'io Andriamanitra Ray Yavah io mihitsy ny Andriamanitr'i Abrahama izany olona manota izany. Izany no nandringanany rehetra rehetra hatramin'izay. Noho izany miteny amintsika rehetra rehetra aho hoe tsy misy hery na fahefana afaka miady amin'izany hatsarana izany. Tonga aminareo ilay tenin'ilay mpaminany farany andao hitodika any aminy amin'izay. Tsy iza akory ny teniny fa tenin'ilay naniraka an'azy ihany, ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ilay Andriamanitr'i Abrahama ihany no maniraka an'io mpaminany farany io, ary nahatonga an'azy niteny mihitsy ny hoe tsy manao teny intsony izay miaraka amiko satria izay no tena tian'io Dada Yavah hahatongavana io, ilay Andriamanitr'i Abrahama, satria mankahala mpanota io Andriamanitr'i Abrahama io. Ary ny mpaminany nasiany ninoana dia mpaminany Israeliana irery ihany, tsy mahazo maka mpaminany hafa ankoatran'izay ianao. Fa raha vao niova io mpaminany Israeliana io, Israeliana io, dia efa tsy izy ianao izay ny dikan'izay. Efa diso daholo izay nataonao. Ary rehefa miaraka ny zavatra diso moa ianao, dia mazava ho azy fa diso ianao hatramin'ny farany. Tsy miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io izany ianao. Izany hoe tena diso adiresy tanteraka. Ka izany moa ny antony hamonjena antsika rehetra izay mandre aminy izao tsika miteny izao hoe, andao hiverina amin'i Andriamanitr'i Abrahama amin'izay e. Misokatra ho anao ange ny tanany izao e. Te hamonjy anao izy. Satria raha vao mpanota aloha izy Andriamanitr'i Abrahama io, izaho tsy mino ny mpanota. Ary izay no hijerevantsika. Inona daholo ary ny tenin'ilay mpaminany farany? Ohatra, mahazo manambady be dia be ve ny lehilahy? Io mpaminany farany io miteny hoe tsy mahazo manambady be dia be ny lehilahy. Interdit izany ato amin'ity famarinana fototra ity. Ny Andriamanitr'i Abrahama tsy tia an'izany lehilahy manambady be dia be izany. Tsy tia mampirafy. Tsy ekeny izany. Nambaran'ny mpaminany farany daholo izany. Izay nahatonga anah niteny hoe mpaminany Israeliana. Ary ny vahoaka no nametraka an'ity Yahoshuah ity ho mpaminany. Fa ny Jiosy no nankahala anazy dia namono anazy. Vonoin-dry zareo daholo moa izay mpaminany rehetra rehetra niteny izy. Vonoin'ireo mpitondra fivavahana Jiosy ireo. Ratsy saina be ilay mpitondra fivavahana Jiosy. Izay ilay izy fa dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahiana eo soa ary rehefa resy lahatra ianao dia manatona an'i Elia. Fa Elia tena hamonjy anao. Elia tena hanavotra anao. Elia tena izay rehetra fomba ahafahana manavotra anao dia ho atao daholo satria manavotra izao satria ho avy ny fandringanana an'ity taninareo ity. Jereo tsara ny histoire mahazo an'io Russie io. Russie sy Ukraine moa, tsy ny tsy ny mahazo an'i Russie moa fa mahazo an'i Ukraine. Fa tsy misy me miady amin'i Russie izany. Elia no nampianatra an'izany ary ho hitantsika eo ny tohiny. Ary rehefa hitanao fa aza raha tsy rehefa te hahita loza dia miadiva amin'io Russie io. Ho hitantsika eo ny tohiny. Eny famantarana omeko anareo izay. Tsy misy me miady amin'i Russie izany. Na hitambatra daholo aza izao tontolo izao tsisy maharesy an'io izany. Reo no atao hoe firenena mody maty. Fa tenin'ny mpaminany Elia izany. Fanamafisana izay efa voalaza tany aloha tany. Ary tsindriana mafy mihitsy ny hoe tsisy miova ny tenin'i dada malalay, dada malalanay yaya va? Manaraka ny teniny daholo izao tontolo izao. Adalan'ny Ukrainiana izay te hiady fotsiny amin'io Russie io fa aza tsy azo atao io. Mbola iresahantsika eto daholo izany raha misy ny fotoana ny aoriana any fa izao aloha mbola fampianarana mitondra anao miditra hoe andao any amin'ny Andriamanitr'i Abrahama Yayava. Ary manarano ilay mpaminany faran'izay nirahany, Yahoshua no anarany. Inona daholo ara ny qualité na ny zava-tsoa ao amin'ity Yahoshua ity a! Izay no jerevantsika ny amin'ny fampianarantsika manaraka fa tena tsara izy e! Na dia anao maheno hoe tsy manota intsony izay miaraka aminy, tsy zatra mahafinaritra ve izany aminao? Inona ny tenin'io Andriamanitra io raha tsy i Andriamanitr'i Abrahama io niteny fa tsy tia mpanota izy? Jereo nanaovany ny Israely aniny. Tena nipotehiny. Ary teo amin'izay no nanararaotra daholo ny olona namorona andriamanitra, namorona boky, dia nanonona andriamanitra hafa, nanao boky hafa daholo. Zavatra hafa daholo no soratan'ny olona. Indrisy mampalahelo izany sary izany. Tonga Elia merina an'izao tontolo izao. Hiverina amin'io Iaiavah io. Dia tena ianao irery izany hamerina izao tontolo izao? Ndao hanampy anah. Ampio fotsiny aho rehefa fantatrao fa marina ny teny e. Ndao tsika hiaraka. Manohana ianao ny dikan'izay. Raha tianao izany ho afaka amin'ny fahotana izany hoe ary tena mba tianao izany Andriamanitr'i Abrahama izany an, aza manakana ny tenanao handeha ao anatin'ny marina. Aleo ny tenanao handeha ao anatin'ny marina amin'izay. Ampio ny lalana ny marina. Fa sambatra izany atao hoe afaka amin'ny fahotana izany. Izany ny zavatra mahafinaritra sy mahasambatra be izany hoe afaka amin'ny fahotana. Izany ve tsy mba irinao? Zavatra tokony hirina anie izany e! Ka tsy mahafaly anao ve mahita ny olona miverina amin'ilay Andriamanitra marina? Fa voafitaka daholo ange izao tontolo izao e! Potika mihitsy izao tontolo izao. Tena nopotehin'ny devoly izao tontolo izao. Fotoanan'ny fiverenana izao an, andao tsika hiverina ao amin'ny marina. Voaporofo ny Andriamanitr'i Abrahama, iza izy an? Voaporofo ny toetrany fa tsy tia fahotana izy an, izay nanapotehan'ny Israelianina. Ary ny mpaminany rehetra dia niteny daholo hoe tsy tia fahotana izy. Indrindra ny mpaminany farany. Nambara araka ny lalànan'i Moshe. Ny Moshe izay miaraka amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ihany, Yahweh no anarany. Anjarantsika amin'izay ny miverina mitodika ao any amin'ilay Andriamanitra marina, Yahweh no anarany. Ary rehefa resy lahatra ao ianao, manatona an'i Elia ary andao atao batisa. Fa tsy maintsy atao batisa vao mety io. Batisa amin'ny fiarahanao amin'ny Andriamanitr'i Abrahama ary amin'ny fiarahanao amin'ilay mpaminany farany Yahushua izay nirahana. Mbola ho resahantsika daholo izany fa efa mazava ny teny fa ny fototra goavana dia ny fiarahanao amin'izany atao hoe Andriamanitr'i Abrahama, miala amin'ny fahotana ary tsy manota intsony miaraka amin'ny ilay mpaminany farany nirahany nampinonay ny teny sy ny didiny ary ny lalàny hoe aza manota intsony fa tsy mety ary ity mpaminany farany ity mihitsy miteny hoe io Andriamanitra Yahweh io dia parfait izy io, noho izany tsy maintsy parfait izay te hiaraka aminy. Ka ao amin'ny ity Yahoshua ity rehefa tonga ao amin'io mpaminany farany io ny olona vao tena lasa parfait mihitsy. Izay. Ianao ve vakintsika tokoa izay teny izay hoe tena lasa parfait ve ny olona ao aminazy? Teny izay mihitsy ilay izy araka ny bokin'i Matio cinq 48. Matio cinq 48 dia vakio. Mbola bokin'ny Israelianina ity an. Tao amin'izany bokin'ny ilay mpaminany farany, bokin'ny mpaminany farany izany ity resahantsika ity an, Matio cinq 48. Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo, toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitry ny lanitra any an-danitra izany. Izany hoe didy navoakan'ity mpaminany farany ity atao hoe Yahoshuah ity koa, izy hoe tsy maintsy tanteraka vao mety. Tsy mbola nisy olona nasahy niteny an'izany na mpaminany niteny an'izany afa tsy izy irery. Ary tena marina fa izay miaraka aminy dia tena tanteraka. Tahaka an'i Elia miaraka aminy, tanteraka izay. Tanteraka izany Elia izany. Tsy mety manao ratsy izany. Ary tsy mahay manao ratsy izany. Dia tsy izaho irery fa ireo zanak'Andriamanitra, na zanaky ny Avo Indrindra, zanaky ny Andriamanitr'i Abrahama, izay miaraka amin'ny Andriamanitr'i Abrahama rehetra sy miaraka amin'ity Yahoshua mpaminany farany ity, dia tena lasa tsy manota intsony. Tena tsy manota intsony mihitsy. Homme parfait. Zany ka tena Andriamanitra zany. Le Andriamanitra i Abrahama. Zay le nitadiaviny le tena olona tonga lafatra, tanteraka, tsy manota intsony an. Rehefa tena tafaraka amin'io Andriamanitra i Abrahama araka izao nampianariko izao anao, dia miaraka amin'ilay mpaminany farany izay noteneniny, Yahoshua, dia tena tsy manota intsony ianao fa marina izany teny izany. Tsy tia tsy tia mpanota io Andriamanitr'i Abrahama io ary tsy tia fahotana izy. Izay ny famaranako ny teniko a. Dia mirary soa antsika rehetra ho tonga soa aty amin'i Yahoshua, dia ho tonga soa aty amin'i Dada Mahala Yahyafa Andriamanitr'i Abrahama. Ndao hiverina daholo. Ndao hitodika any amin'ilay mpaminany farany. Izay nampitondraina teny, Yahoshua no anarany. Ary izy no milaza, io Yahoshua io no niteny farany, mpaminany Isaia fa niteny izy hoe, Izay mitory an'i Yahoshua irery ihany, izay ihany no manana ny fanahin'ny faminaniana. Ka tsy misy nitory sy nampianatra an'izany Yahoshua sy ny momba azy izany teto, afa-tsy Elia irery ihany. Izay no mba mpaminany farany an'i Elia, ary tsy misy intsony koa aorianan'i Elia. Mirary soa anao tonga amin'ny fitiavana an'ilay Andriamanitr'i Abrahama satria avy any aminy daholo ny fototra an'io. Andriamanitr'i Abrahama daholo ny fototra an'izao fahamarinana izao ary tao amin'ny bokin'ny Israelianina daholo nakantsika an'izao an. Tsy misy bokin'ny Malagasy ity na bokin'ny Anglisy na bokin'ny Amerikana fa bokin'ny Israelianina izay nandehanan'izany teny izany, izay no nahitantsika an'izao fahamarinana rehetra rehetra izao. Ka iantsoana antsika hoe andao hitodika daholo amin'izay an. Ho any amin'ny Andriamanitr'i Abrahama ary hanaraka an'ilay mpaminany farany satria ao no lakile nomen'Andriamanitr'i Abrahama amin'izay hoe ao amin'izay nareo no mandeha satria izy ny mpaminany farany tsy misy intsony taorianany. Mpaminany Israelianina. Ary tena ary ianao nge Malagasy koa ianao milaza fa ianao koa mba mpaminany nefa novakiko ny lalàna fa io Yahoshua io nefa nahazo didy avy any amin'i Dada Yayavah Andriamanitr'i Abrahama hoe, Izay mitory anao, satria izay mitory an'azy dia mitory an'io Andriamanitr'i Abrahama io ihany koa, Yayavah no anarany, izay mitory an'i Yehosua, ka ingahy moa Yehosua tonga teo raha tsy nisy an'io, io inona moa, ity inona moa, raha tsy tonga io mpaminany io, tsy, tsy afaka nandeha ny mpaminany raha tsy nisy mpaminany koa niteny an'azy. Dia gaga ianao, ampiako kely hoe, ary ianao toa miteny hoe zanany ilay mpaminany, izay indrindra. Mampianatra an'izay kely indray aloha parenthèse kely. Hozy ny olona hoe tsy niteraka io Andriamanitra io. Za be dia be ny fampianarana manao an'izay any. Ka nareo no namorona boky izany, any amin'ny boky hafa any no misy an'izany. Izay boky noforonina dia lasa izany ilay izy. Fa raha vao bokin'ny Israelianina dia tena misy mihitsy izany teny izany. Tena misy izany. Aleo aloha vakintsika ilay teny. Andao vakintsika ny bokin'ny Salamo. Fa ny bokin'ny Salamo mihitsy no miteny hoe, Zanako ianao, hoy izy Dada Yavah, ilay Andriamanitr'i Abrahama. Zanako ianao, Izaho niteraka anao androany. Ka ny bokin'ny Israelianina rehetra amin'ny Sefer Torah ny Jiosy dia milaza mihitsy fa tena miteraka io Andriamanitr'i Abrahama io. Voalaza ao izany. Fa rehefa boky hafa any dia mizahatra hafa ny tenenina. Fa ny boky réel ao anatin'ny Jiosy dia niteraka io Andriamanitra io. Ndao vakintsika izay teny izay araka ny bokin'ny Psalm na Psaume na Salamo, Salamo firy moa izy teo? Salamo Salamo deux sept, Salamo faharoa andininy fahafito, Salamo deux sept. Hilaza zava-boatendry aho. Yavah nilaza tamiko hoe, Zanako ianao. Izaho niteraka anao androany. Ka tena miteraka mihitsy io Yavah io araka ny soratra io, ao anatin'ny bokin'ny Jiosy izany. Ka raha ianao raha mamaly ah tsisy an'izany, ka izay ilay hoe ianao no te hipetraka any amin'ny izay nisy anao any fa raha mipetraka aty amin'ny Sefer Torah ny Jiosy ianao dia voalaza mazava ao izany ary tsy azonao lavina fa ny bokin'ny Jiosy ao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy dia milaza mihitsy fa niteraka io Andriamanitra io. Fa izy indray tsy miteraka ohatran'ny vehivavy miteraka. Izay moa koa mahadiso ny olona indray izay. Fa niteraka araka ny teny. Raha niteraka izany izy an'ity Yahoshua ity dia naterany tamin'ny teny. Ka raha Yahoshua no resahana izany dia io mihitsy ilay naterany io. Ary izay no mahatonga antsika hijery an'izay hoe tena zanany mihitsy io. Ndao indray tsika hijery boky Salamo faharoa amby valopolo andininy fahiny, Salamo quatre-vingt-deux six. Ndao indray tsika hijery boky anankiray, mbola amin'ny bokin'ny Salamo ihany. Salamo quatre-vingt-deux six. Hoy izao, Andriamanitra ianareo, ary zanaky ny Avo Indrindra ianareo rehetra. Miteraka izany Andriamanitra ny dikan'izany, satria misy zanaky ny Avo Indrindra ary ilay zanany nataony hoe Andriamanitra ianareo. Miteraka izany io Andriamanitra io ny dikan'izay ao amin'ny bokin'ny Jiosy, any amin'ny bokin'ny Salamo. Ka tsy azonao lavina koa izany satria ao anatin'ny bokin'ny Jiosy izany. Ilay Andriamanitr'i Abrahama niteny an'izany mihitsy. Fa izy indray ho'a tsy niteraka ohatran'ny vehivavy miteraka fa araka ny teny. Dia izay no nahatonga an'ilay mpaminany niteny hoe tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra. Ary ny Teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Izany hoe ity Yahoshuah ity izany araka ny nampianarin'io Yahoshuah io an, dia tsy nateraka ohatran'ny vehivavy ateraka fa nateraka tamin'ny Teny. Raha vao niteny izany io Andriamanitr'i Abrahama io tamin'ny namorona an'izao tontolo izao, dia iny Teny iny no atao hoe Yahoshuah. Izay. Fa tsy nateraka ohatran'ny an'ny, ohatran'ny vehivavy miteraka fa ny fiteraka an'Andriamanitra izany an, ao amin'ny Teny Izy no niteraka. Vakintsika ny Jaona toko voalohany. Izany bokin'ny Jiosy daholo no miteny an'izany an! Jaona toko voalohany andininy voalohany. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, ary Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy dia tsisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Ao amin'ny bokin'ny Jiosy izany dia ny bokin'ilay mpaminany farany, Yahoshuah, dia izy mihitsy no nilaza fa izy dia tamin'ny voalohany. Ary ny teny izay tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Bokin'ny Jiosy daholo miteny an'izany. Ny jerevantsika eto ary amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy tany aloha dia milaza mihitsy hoe fa niteraka Andriamanitra. Ary izaho niteraka anao izy androany. Tsy azo lavina mihitsy izay. Tena nisy izany zavatra izany. Ary ilay fiterahana akory tsy ohatran'ny vehivavy miteraka fa io voalaza io hoe tamin'ny voalohany ny Teny ary ny Teny tao amin'Andriamanitra ary ny Teny dia Andriamanitra. Ary Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Ka rehefa nivoaka izany ilay Teny dia inona teo niteraka Izy? Tamin'ilay io Andriamanitra i Abrahama niteny dia iny Teny iny natao hoe Zanany ary izay Zanany izay natao hoe Yahoshuah. Ary ilay Teny hozy dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Izay no voalaza izany. Ka mbola hanaporofo antsika lava be mikasika ny amin'izay fa inona intsony moa no valianao amin'izany teny izany fa mazava anie ilay izy e. Satria ilay mpaminany mihitsy no niteny fa nahazo didy avy any amin'i Dada Yavah izy ary marina izany. Ary ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy ao amin'ny Salamo miteny fa tena niteraka io Andriamanitra io dia tsy azonao lavina anie izay. Raha mandà an'izany ianao dia tsipahanao ny tenin'ilay Andriamanitr'i Abrahama. Satria tany amin'ny Jiosy no nahitana anazy. Izay no hahatonga antsika nijery an'ilay hoe boky inona no tokony ho arahana. Rehefa nijery izany dia boky tokony arahana dia bokin'ny Jiosy no arahanao. Bokin'ny Israeliana. Noho izany, ny famantaranao ny marina rehetra dia ao amin'ny bokin'ny Israeliana fa tsy any amin'ny bokin'ny foromporonina ny ananonanona any ohatra. Na izay boky mety ambarambaran'olona aminao fa izay boky tena avy any amin'ny zareo Jiosy ary izay ilay fahamarinana hoe niteraka io Andriamanitra io. Ka tsy azonao lavina ilay izy. Ary ity mpaminany farany ity, izay nampitondrainy ny teny hoe Yahoshuah, dia tena zanany naterany mihitsy noho ny amin'ny teny fa tsy noho ny hoe niteraka ohatran'ny vehivavy izy hoa, tsindriako tsara an! Fa ilay rehefa niteny izy dia nataony hoe zanany iny teniny iny. Dia ianao tsy afaka mamaly satria izay ny teniko. Amin'ny maha Andriamanitra azy, tsy azonao lavina izay zavatra izay. Ary izay ny teny. Tahaka ny rehefa namorona izy dia mamorona dia mamorona. Izay no maha Andriamanitr'i Abrahama azy. Ka mifarana hatreo izany ny teny an. Mazava tsara amintsika rehetra izay ny fahamarinana. Mazava tsara amintsika rehetra izay ny mikasika an'ilay hoe Yahoshuah mpaminany farany sady nambaran'io Andriamanitra io fa tena zanany mihitsy. Tena zanany izy. Izy ilay teny tao amin'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Ary izy no niavian'izao rehetra izao. Nahatanteraka ny fahamarinana rehetra ny amin'ny famoronana izany dia tao aminy daholo. Araka ny nambaran'ilay mpaminany Israelianina farany. Ka raha vao manaiky ianao fa mpaminany Israelianina i Yahoshuah, hoy ny vahoaka Israelianina, dia zanak'Andriamanitra izy, tsy azonao lavina. Izy ilay zanak'Andriamanitra noteneniny tarika hatramin'ny bokin'ny Sefer Torah hoe, Zanako ianao, izaho niteraka anao androany. Ka izay olona izay tsy iza fa ilay mpaminany farany atao hoe Yahoshuah, ilay niteny hoe, Aza manota intsony. Zany hoe tena mitovy toetra mihitsy nisy ilay dadany an, hoe aza manota intsony ianao. Zay. Ary izay niaraka tamin'ny rehetra hatrany dia tsisy nanota intsony fa tena afaka amin'ny fahotana, marina ny teny. Niainga tao anatin'ny bokin'ny Jiosy iray manontolo tsika hatrany amin'ny mpaminany farany. Yahoshua no anarany. Ary noporofoiko fa tena zanak'Andriamanitra izy an, zanako Yayavah io, dia amboariko tsara amin'izay ny fi, ahitsiko tsara ny fihevitranao hoe niteraka Andriamanitra. Tsy miteraka ohatran'ny vehivavy, sanatria. Fa rehefa niteny izy, dia iny ilay natao hoe ary niteraka izy. Iny, iny ilay niteneny hoe izaho niteraka anao. Izay. Rehefa tiany izany dia izay ko. Fa tokony ho inona kosa ny ary moa anao? Ho parallèle aminazy ve? Ka tsy miady aminy ve ianao raha izany? Normal be toa hoe zanany ianao. Fa tsy hoe parallèle amin'Andriamanitra ianao, fa zanany. Tsara anie izany e. Tsisy maharatsy an'izany mihitsy e. Ka dia nefa izy miporofoka araka ny soratra masina ny Jiosy ary izay nino an'izany dia afaka ny fahotana. Zay. Dia izay ny antony averiko tsara tsy diako indray mandeha hoe nahatonga antsika hoe boky inona no tokony ho arahana. Raha hijery ny marina ianao mikasika an'io Andriamanitr'i Abrahama io ary tena ho tafaraka aminy dia nomeko hoe araho ny bokin'ny Jiosy, Sefer Torah ny Jiosy. Tao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy no nisy teny hoe dia nanteraka io Andriamanitra io. Ka raha boky hafa no arahanao dia tsy hisy an'izany fa ny contraire an'izany no misy any. Koa mi-contre an'izy ko. Fa raha tena bokin'ny Jiosy no jerevanao dia niteraka izy. Omeko anao teo ny teny mikasika ny amizay dia izay ny fiarahantsika indray tamin'izao news io. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary rehefa resy lahatra ianao dia manatona an'i Elia andao hanao batisa fa fotoanan'ny batisa izao afaka miantso anao amin'ny téléphone tsoa ve za tompoko tena atao batisa na anglisy ianao na amerikana na sinoa na japonais na inona ianao na inona ianao afaka miantso an'i Elia daholo nareo. Hoe zay tompoko dia tena resy lahatra mangataka se mba atao batisa mba tongava aty ianao raha afaka maka aty moa anao any amin'ny 2026 vao misy batisa aty fa ny any amin'ny hafa firenena afaka makany ery a ataontsika ny atao amin'izay fa zay moa efa mandeha io arakaraka ny efa misy dia efa mandeha zay fa mandeha ery a rehefa misy miantso dia mandeha ka tena mitady an'Andriamanitra marina ianao ary maniry ho any amin'ny fiainana mandrakizay a fa ho hita eo foana izany dia mirary soa antsika samy tena soa ndao antsika ary hivavaka. Misaotra betsaka Dada malala Yayavany amin'izany teny rehetra izany fa tena fitiavana izany ary tena famonjena. Elia nampianatra ny olona ny amin'ny hiverenana aminao ary tena nasehoko teo imason'izy rehetra ny famarihana fa tena marina ianao. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy ianao. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Yah-Yavah no anaranao. Tsy tia fahotana ianao, halanao izany. Ary izany teny izany no nampitondrainao an'ilay mpaminanao farany, Yahoshua no anarany, hoe aza manota intsony ary aoka ho tanteraka ianareo. Izany no tenin'ilay mpaminany farany. Misaotra Dada Mara Yavah. Tahio ara izao teny rehetra izao mba hitondra soa amin'izay trano mihaino, hitondra famonjena sy fanavotana ho amin'izay mandre. Hitany izay rehetra mihaino anao. Avoty izay rehetra mbola tsy mahafantatra ny marina. Vonjeo izao tontolo izao. Vonjeo ny hafa firenena rehetra ankoatra ny Malagasy. Avoty izay rehetra maniry ny ho avotra. Afao izay te ho afaka rehetra rehetra. Dada Maria Avao, tonga ny andro famonjena ho an'izao tontolo izao. Asehoy ny sandrinao mahery. Aoka tena handeha ny hery sy ny fahefanao. Ho voninahitry ny anaranao masina, Dada Maria va. Voninahitry anao, voninahitry anao mandrakizay. Ampio Elia amin'ny asa nampanaovinao azy. Asehoy ny voninahitra anao. Amin'ny anaranao, Dada Maria va, no andefasana an'izany teny izany, dia ho any aminao izany teny izany, dia amin'ny alalan'i Yahosoa. Misaotra Dada Maria va. Aleloia. Amen. Dia izay ny fiarahantsika indray tamin'ity anio ity an! Nametraka ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray an! Veloma tompoko.